Simba fu
Fotoam-pivavahana Tompo Taninanandrano tewakajinao katudinindrafuna kamanumbuka aniwadetano fawanao afujilausan kwa vukusao tuntulu rekisao didikasini rendarende fampiaizai ambisai Jesusi nutikindai ambisai Jesusi nutikindai nifautana evavitakunanenelaku Taninanandrano suyane yao fanuvunzena rifautana evavitakunanenelaku Taninanandrano suyane yao fanuvunzena Futuru rano maso pivaluzana lety mibabokamena Tompo satria nanitsiny toetra tewakaikinao katudinindrafuna kamanumbuka aliwadetano fawanao afujilausan kwa vukusao tuntulu rekisao dididrasini rendarende fampiaizai ambisai Jesusi nutikindai ambisai Jesusi nutikindai sotra toka faly manonona indray ny fiadananao atsika rehetrarehetra matratra an'izao andro masina izao atserovana izay niakaran'i Jesosy tany an-danitra fotoana raha teo androany hanokanana andreto zanantsika reto 700 mianadahy mianaka navitan'ny fianarany tao anatin'ny herintaona mahery kely fifalian'ny fiangonana zany ary fifaliantsika miaona tadidio ny tenin'i Jesosy nampitondrainy ny mpanao salamo manao hoe ity hono no andro nataon'i Jehova idera sy ankalaza azy tsika raha ny loatra raha andeha hanandra-peo
hame voninahitra n'ilay mpanjakatsika. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra tompontsika. Halleloia! Masina, masina, masina Jehova tompony maro, eniki ny voninahiny tany rehetra. Amen. Dia ampitombona ho aminao aneny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Anoisantsika ny zava-fameazam-boninahitra n'Andriamanitra zany, iarahantsika mamaky ny Salamo 9. Salamo 9. Ny mpitendry iomana amin'ny laharakira faraika amin'ny 500 351. Tsy angina reny oby no ianao ry ziona, fa miposaka aminao ny fahazavana zo. Salamo 9. Raha tsika rehetra manonona ary zany amin'ny anaran'i Jesosy. Jehova tomponay eo, indre ny voninahitra sy ny anaranao amin'ny tany rehetra. Nataonao eny amin'ny lanitra ny voninahitra ao, avy amin'ny vavan'ny ankizy madinika sy minono no nanorenanao hery, noho ny mpandrafy anao, mba hampanginanao ny fahavalo izay tahamala ratsy. Raha jereko ny lanitra ao, izay asan'ny ratsan-tananao, sy ny volana makitana izay ny forononao. Inona moa ny olona no atserovanao azy? Ary ny zanak'olombelona no manginao azy. Fa efa nataonao ambany kely no Andriamanitra izy, ary efa nosatroanao voninahitra sy fiandrianana. Efa napanjakainao amin'ny asa ny tananao izy. Ny zavatra rehetra dia efa nataonao eo ambanin'ny tongony. Dia ny ondry manosy sy ny omby rehetra, ary ny bibidia koa. Mba ny voromanidina sy ny hazan-drano any an-dranomasina, izay mandeha amin'ny lalan-dranomasina. Jehova tomponay eo, indre ny voninahitra sy ny anaranao amin'ny tany rehetra. Amen. Andiny ny voalohany ihany a. Tsy angina reny oby no ianao ry ziona, fa miposaka aminao ny fahazavana zo. Ny fanerovano tena ny novatorina, ny nasandratra ho anao Jehova tompony maro. Masina indrindra, mendrika noderaina. Ny lanitra ny ipetrahanao, ary toeran'izany seza fiandriananao zany. Ny tany aza mivoalaza ny soratra masina fa nataonao fitoeran-tongotra. Nefa izay eto amin'ity toerany ity mba tankalaza anao, izao fiangonana FPVM Taninanandrano zao, todika any aminao manokana. Te hidera ny anaranao satria nitaiza zazy zahay, na lehibe zazy zahay, na vita fitezana ary mino zahay fa fiainana vaovao an'ireto zanaka ireto, ho diavony manomboka androany. Ho tsarovany eto amin'ity toerany ity ny tenina hoe efa lasa ny zavatra taloha, indro efa tonga vaovao izy. Raha hoeto ny fananao masina Tompo, hamasina an'izao toerany zao, hamasina anay tsirairay avy, hampahery anay tsirairay avy. Araoka izay rehetra hery ny demonia tsy hanana anjara eto amin'ity toerany ity, fa hanjambena ny masony Satana sy ny firongony, tsy ahita anay ary tsy andesy vavaka ataonay eto akory azy. Jesosy eo, midiny eto ianao, hamasino zahay, tehirizy zahay, tantano zahay, tsy ho tahaka an'izay hidirana eto, ny voana eto amin'izao toerany zao, fa ndray hery sy fitahina avy amin'ny teninao, dia fiainana ho anay zany. Ianao izay efa nampanantenanay hoe ary ny teny te tonga nofo, ka onona ty anatinay. Dia aokane mitombo hery zahay, ho sitrana ny marary rehetra, izay mandreny ny feonao androany, ary ho afaka ny alahelo rehetra nentina teto amin'ity toerany ty. Rary ny loatra izay Jesosy, raha manome voninahitra anao. Rary ny loatra raha mideranao Andriamanitray,
mpanjakanay rehetra, ilay Andriamanitra tsara sady ambony, tompo ny fahefana rehetra, mba raisy ny fiterana rehetra izay atolotra ianao, fa mendrika ho anao zany manao hoe masina, masina, masina Jehova tompony maro, eniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Petraka isika. Belohan'ny andrenesantsika ny sitrapon'Andriamanitra dia nilarak'ira ao anatin'ny boky hira fifoazana faharoa amby valopolo no ataontsika. Ilay hira hoe mitsimoka eo atam-bolinao ray, reto zanak'azo mbola kely. Fa ny andininy fahatelo no ataontsika androany hoe ny asanao mangina ry fanahy, na dia tsy hita aza afafazo, ny fakanye metsiro avy aminao, ny taony tondray tsy alazo. Iasanao mangina ry fanahy, vavak'isika. Andreny feonao zay Jesosy. Lay feo avy any an-danitra fa misokatra miaraka amin'izany ny lanitra. Tonga avy eto, tafioery avy amin'ny fanano masina ny teny. Mba ho fiainanay mandrakizay zany. Ny anaran'i Jesosy zokinay. Amen. Ny epistily ho an'ny Romanina. Epistily nosoratan'i Paoly apôstôly ho an'ny Romanina. Romanina toko voalohany. Pejy 450 amin'ny testamenta vaovao zany. Romanina toko voalohany. Enina amby dimampolo amby zato amin'ny testamenta vaovao. Ny andininy fa 640 miaraka mamakitsika rehetra hoe amin'ny anaran'i Jesosy, fa tsy menatra ny filazantsara aho, fa herin'Andriamanitra famonjena izay rehetra mino zany, amin'ny jiosy aloha vao amin'ny jentilisa koa. Amen. Ray masina manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Tsy menatra filazantsara. Nampianatra anareo foana herintaona zay. Rehefa mideran'Andriamanitra dia atao ahoana moa? Atao ahoana ho ahy? Tovy mamaly anary nareo. Atao ahoana? Rehefa hideran'Andriamanitra, za menatra. Ny jentilisa raha anao ny adalany tsy mba misy menatra zany, fa ny kristianina raha ifampahery azy, mampimebe. Mampahery izy kely aloha. Andao ary akasisy ny hetsy. Ny jentilisa ve mba miresaka an'izany raha anao ny fanaony? Fa ny azo tonga dia asehony. Fa tsika olombelona, tsika kristianina menatra. Ary na ty am-piangonana aza, zao no teniko aminareo rakizy. Rehefa tsy niova tao amin'ny katekomena nareo, tsy hiova tsony. Rehefa tsy nideran'Andriamanitra mafy nareo tao amin'ny katekomena, mandrakizay nareo dia halleluja, masina, masina. Mbola manana tsy ataoko hoe chance fa manana fotoana ianao hiovana androany, manana fotoana hiovana. Misy teny frantsay ohatran'ny mahavariana kely anahy mieritreritra azy. Zao le voalazany hoe
Tout être vivant mérite de vivre. Tout être vivant mérite de vivre. Ny mananaina rehetra dia manan-jo ho velona. Zavatra mahavariana, nandeha nanao vavaka tendrombohitra izay indray andro, 2 volana teo izay. Rehefa tonga eny tendrombohitra, bozaka be moa ny tapitendrombohitra any dia petraka eo ambonin'ny bozaka eo dia inona ny atao rehefa eo ambonin'ny bozaka? Tsongonao tsirairay ilay ravim-bozaka rehetrarehetra iny. Réflexe naturel zany misitona fotsiny an'ilay bozaka, misitona fotsiny. Fa rehefa voasitoko ilay bozaka dia tonga saina be aho hoe Andriamanitra, misy aina ray nasoroko ty. Aina kay iny, velona iny. Tsy hita intsony izay anaovana azy. Efa niongotra iny aloha fa tsy mety ampaniriana intsony koa. Zao tadidiana. Indray mandeha ihany tsika miaina eto ambonin'ny tany. Tsy misy hoe indroa, indray mandeha ihany miaina eto ambonin'ny tany. Araroatra izany ilay fotoana iainana ahafahanao mitory dia aza menatra. Aza menatra ny hitory ny filazantsara an'i Jesosy amin'izay rehetra ale, fa tsy afaka hitory intsony ianao rehefa maty. Tsy afaka hanao neninina intsony ianao rehefa maty. Dia ny mbola velona dia tanterao zany. Ambety mpampianarako izao, apetrako amin'ny fiangonana. 2 ihany ho amin'ny mission antsika eto ambonin'ny tany. 2. Zay ihany, ny akoatran'izay tombony. Ny voalohany ny première mission anao, première attribution anao dia ny hoe hiverina ny an-danitra. Verena raka izy? Raha tsy mieritreritra ny hiverina ny an-danitra ianao dia aza mieritreritra ny deha hotokanana akory. Fa zay ny mission voalohany, ny ahatonga anao hiverina ny an-danitra ny tenenan'i Jesosy hoe katsao aloha ny fanjakako sy ny fahamarinako. Ny faharoa, rehefa ho any an-danitra ianao dia aza tia tena. Rehefa azonao antoka ny lanitra dia aza tia tena fa zarao. Ary izany no mahatonga ny apôstôly Paoly miteny hoe tsy menatra ny filazantsara. Torio amin'ny namana rehetrarehetra. Mananamana ianareo any am-pianarana any, any am-piasana any. Mety olona zao tontolo zao be, jentilisa be, fa torio mba hananany fiainana. Fa aza tia tena fa mampalahelo hoe mieritreritra hoe ianao ndeha ho any an-danitra hifaly, mahita namanao anankiray toka hoe meilleur ami anao very, dia mba ahoana ny eritreritrao. Zany mahatonga ny Paoly mihazakazaka nanoratra n'izao epistily zao hoe aza menatra ny filazantsara. Aza menatra ny tory ny filazantsara. Aza menatra ny anambaran'i Jesosy. Aza menatra ny hika mafy iteran'Andriamanitra. Zany ny tsy tanterakitsika. Hatramin'izay na mihira aza ho Jesosy mpanjakana laza. Zay nanao an'izany rehetrarehetra mbola mila mibebaka. Andeha ho am-pitsanganana. Anaovantsika ny hira, ilay fanaontsika hoe olombelona Tompo tsy mendrika. Hanonona na dia ny anaranao akory azy. Andeha hitondra ny fotsika eo anatrehan'Andriamanitra hibebakitsika. Tsangantsika rehetra. Ataovy mafy ny hiranao. Fanani di ulunau teti anche i ginyo manena dientu sai vitaku o batena dientu.
menatra ny amin'izany teninao zany zay Jesosy. Fa raha misy olona saritahotra dia ny kristianina ny voalohany, ary raha misy olona sarokenatra dia zahay ny voalohany. Tsy sa mampahery ny namanay akory, na tsy sa mananatra ny namanay akory, raha sendra latsaka anatin'ny fankapanahy. Mamindra-fo aminay, raha mampalahelo anao zany rehetrarehetra zany Jesosy. Ny asa tsy vitanay rehetrarehetra tetỳ ambonin'ny tany, raha mbola mba mety androany hanonotra an'izany zahay. Miondrika ny fonay rehetra, mahatsiaro fa mpanota daholo ihany. Ary zany angamba mampatahotra hitoro ny filazantsara anao hoe za zay mpanota be ve ny andeha ampibebaka ny hafa. Nefa ianao Andriamanitra manamarina ny asa anao mandrakariva, ary efa niteny tamin'ny mpanomponao apôstôly rehetrarehetra ianao hoe na dia tsy mendrika aza mba isainao fahamarinana izany. Dia mifona aminao zahay ny amin'ny adalana rehetra, ny amin'ny tsy fatanterahana rehetra, ny amin'ny enatra sy ny tahotra rehetra. Fa androany kosa Jesosy manampo fa hitory ny anaranao, hanambarany voninahitra ao, indrindra moa ho an'reto zanakay 700 reto. Jesosy mba ho raisinao amin'izay ny fony. Izay ny andro lasa anao fanekena amin'izany izy, ary ny fiangonana manontolo miara manao fanekena androany Jesosy hoe ampy zay, ampy ny amin'ny adalana rehetrarehetra, fa hiverina aminao amin'izay. Raiso zahay Tompo, mba hamarino eto ny teninao Jesosy hoe raha miverina ianao dia ho raisiko. Ary mba mangatak'izay androany, fa na dia malahelo azy ianao ny amin'ny adalan'ny zanak'olombelona, nanao fanekena taminay ianao, nitononinao mandrakariva teo amin'ny vava amin'ny mpaminany zany hoe na dia tahaka ny zaka aza ny fahotanao dia ho fitsiko indray toy ny an'ny ora-panala. Eny no ny amin'ny anarako ho noniko ny fahatezerako. Sotra Jesosy, sotra. Tsy mendrika nandray an'izany zay, fa ianao Andriamanitra mihitsy ny midina amin'ny fananao androany, manamasina fifalianay mahazo an'izany. Dia mba ho ravoravo zahay Jesosy, dia mba ho ravoravo tahaka ny Davida, ilay nahazo ny famelan-keloka avy aminao ka nanoratra ny salamo iarahana rehetra manonony zany androany Tompo, manao hoe sambatra ny olona zay voavelany elony sy voasarona ny fahotana, sambatra ny olona izay tsy isain'i Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanahany. Amen. Mino an'Andriamanitra ray tsy tompanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an' Jesosy Kristy zanany lahy tokana tompontsika, izay nitorotoronina tamin'ny fanahy masina, nateraky Maria Virgine, nijaly rana napaka Ponty Pilata, nombona tamin'ny hazo fijaliana, maty ka nalevina, nidina tany amin'ny fiaina tsita, sangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, mipetraka eo kavanan'Andriamanitra ray tsy tompo, avy any aviny tsara ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina, fiangonana masina manerana izao tontolo izao, fiomborany olona masina, ny famelan-keloka, fitsangana ny tena maty, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Ndeha anao fanekena amin'Andriamanitra amin'ny bokira fifoazana fa 7:50 tsika. Manomboka ny orery Tompo, tena fitiavako anao, anaraka anao sy hanompo, anio sy ho mandrakizay. Di Tompo, di tena fitiavako anao, anaraka anao sy hanompo, ani sy ho mandrakizay, tantany zahay fa tanora, mitady anany ny soa, ka na isan'andro na isaloha tantano anao, ka na isan'andro na isan'ora tantano anao. Sotra Jesosy amin'ny famelan-keloka, voninahitra ny ho an'Andriamanitra tompontsika. Halleluia. Masina, masina, masina Jehovah tompony maro, eniky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Tanteraka tokoa ane zany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Mipetraka isika. Dia tonga eo amin'ny sakramentan'ny batistsika izao
misy moa reo ray aman-dreny zay hitondra ny zanany ho amin'izany sakramenta zany, misy am'reto zanaky ny fiangonana zay atokany reto zaoko handray an'izany sakramenta zany a, dia ny hira 870 no ataotsika mandroso avy hatrany ianareo izay hitondra ny zanakareo nanolotra ny tenanareo ho amin'ny sakramentan'ny batisa. Nitondra ny zaza ny reny tao sarema mba ho tahiny Jesosy Kristy be indra fo. Lavy ny mpianatra izy nefa hoy Jesosy hoe avelao ny zaza hanatona. Ditondra ny zaza ireny tao sarema mba ho tahiny Jesosy Kristy be indra fo. No laviny mpianatra izy nefa hoy Jesosy hoe avelao ny zaza anatony zaza. Fainisa sakatian indrindra iandrisana kondriaoka samada faramana tona izy utayiko tsarane avelao ny zaza anatony zaza. Ny fotoana tahaka an'izao mihitsy no atserovantsika ny tenin'ny soratra masina, ny tenin'ny Jesosy Kristy mialohan'ny aingany tetỳ amin'izao tontolo izao hiakatra ho any an-danitra. Namepetra ny mpianatra izy ka nanao hoe efa nomena ny fahefana rehetra any an-danitra sy etỳ an-tany, ko mandehana ianareo ataovy mpianatra ny firenena rehetra, manao batisa azy ho amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina, sady ampianatra azy hitandrina izay rehetra nandidiko anareo. Indro ahony Tompo momba anareo marakariva ambara-pahatonga ny fahatapirany izao tontolo izao. Todika aminareo ray aman-dreny zahay mba tsy ho zavatra nataotao fotsiny ny batisa androany. Misy fanekena zay ataonareo ka angatahanay ho valianareo mafy renin'ny fiangonana vavolombelona ny amin'izany fijoroanareo androany zany. Mo vokatry ny fonareo marina ve ny anaovana batisa nyreto zaza reto? Ataovy mafy sotra toboka. Manaiky ary venareo ny joro vavolombelona ka mpianatra azy hivavaka sady hivavaka ho azy amin'ny andro mpiainany rehetra. Sotra toboka. Ekenareo ary ve hijoro vavolombelona amin'ny fiainanareo, fietsika, fiteny, fitafy, ny amin'ny fitondratena rehetrarehetra ho fianarana ho an'ireto zaza ireto. Me malefaka. Taovy mafy ho ah. Sotra toboka. Miditra amin'ny sarotra amin'izay tsika izao. Ekenareo ve rehefa tonga ny 7 taonany na 4 taonany ampiditra azy hianatra sekoly alahady ho volavolain'ny fiangonana amin'ny tenin'Andriamanitra. Sotra toboka. Ary ny farany rehefa tonga ny andro ny fahatanorany fiain'ny 13-14 taona izy, ekenareo ve ny ampianatra azy ny antony izay anaovana batisa azy androany ka ampirisika azy hianatra katekomena ho tonga mpandray fanasan'ny Tompo. Sotra toboka. Ny tenin'Andriamanitra ampy ho anao ny fahasoavako fa ny heriko tanterahina amin'ny fahalemena. Tsangantsika fiangonana ary hivavaka amin'izao fanaovana batisa izao. Ny Jesosy anao ny batisa fa tsy anay, fa efa anao raha teo zany zahay olombelona anao batisa amin'ny anaranao amin'ny rano, fa hidiny eto kosa ianao androany hanisy tomboka sehan'ny fanano masina ho an'ireto zaza rehetra izay atao batisa ireto, mba hisehoany ny voninahitra ho marina loatra amin'ny anehatra eto ny tenina hoe ary ny zaza dia ny tompo saina tena hery teo anatrehanao Andriamanitra sy ny olona. Misaotra ry Tompo. Jereo ny ray aman-dreny izay nanao fanekena na dia menamenatra aza ny amin'izany fanekena izany, mba meo azy ny fanahinao hananany herim-panahy hitaizany zanany mba olombanina tokoa voninahitra. Misaotra Jesosy io. Amen. Petraka isika. Rakotoarso aro ombany. Andria lalaina fity irintso.
Zahay manao batisa anareo ho amin'ny anarana ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina fanamasin'i Jesosy Tompo any omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Mahereza. Raha fanomezan-tsoa tsy aro nomena. Raha kotondra-fara tiavina hariela. Zahay manao batisa anareo ho amin'ny anarana ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina fanamasin'Andriamanitra ny omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Raha kotoarisoa voaro ny aiko. Raha kotomanana mino valia. Zahay manao batisa anareo ho amin'ny anarana ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina Jesosy Tompo any omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Andrianarison miangolatiana Kristina Sara. Andria malala herin'ny avo. Zahay manao batisa anareo ho amin'ny anarana ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina fanamasin'Andriamanitra ny omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Tapitra ihany iroso amin'ny batisan'ny olon-dehibe indray tsika izao mitodika aminareo zahay androany fanekena anankiray fanaovanareo amin'Andriamanitra araka mibaiko ny Tompo moa zany hoe mibeba ary aoka atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ianareo ary ianareo dia andray ny fanomezana teny fanahy masina. Tianay mba ho valianareo mafy ny fanontaniana rehetrarehetra izay apetraka aminareo. Manaiky marina ve nareo androany fa Jesosy ny Tompo sy mpamonjy ny fiainanareo? Manaiky ve nareo androany fa ampy izay ny adalàna tety amin'izao tontolo izao fa hoendry amin'izay amin'izao sisy izao? Misy aminareo ireo ve ny mbola voahianatra katekomena sa ho tokanana rehefa avy eo daholo? Efa tokanana daholo. Tsy ataoko tsoa zany ny fanekena hoe hatelo hoe hianatra katekomena satria efa vita izay ka dia mirary ny sosiny tsara ho anareo zahay. Randrianiana sy lofinirina Jean Martin. Rasafo Maefa Emmanuel. Tovary mivavaka ao. Satrana Jesosy satria mbola tahina sy fibenao ka tatro izao fotoana anio izao. Manolo tena ho anao ary mangataka ny fanano masina hitoetra ato amiko ka hametraka ny fiainako eo am-pelatananao. Misaotra Jesosy. Amen. Ataovy mivavaka ao. Misaotra Jesosy amin'ity fotoana mena amin'ity andro amin'ity anao voninahitra sy ny tia manolo tena ho anao Jesosy ka mba raisoary tamin'ny fahatsimatanana. Misaotra Jesosy. Amen. Andohalika ary anareo. Zahay manao batisa anareo ho amin'ny anarana ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina Jesosy Tompo any omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Mitsangana ary. Rasoana atoandro Saondranirina. Rasafindraibe Lucien Philibert. Tovary mivavaka. Jesosy misaotra anao mbola novimbinana tamin'ny fiainako rehetrarehetra apetrako aminao Jesosy amin'ny fanoloran-tenako dia raha koa fa fanana masina manomboka izao dia ianao ny tari-dalàna amin'ny fiainako. Amen. Ataovy mivavaka. Jesosy ity aho manolo tena ho anao. Tehirizy ao Jesosy mba aharitra hatramin'ny farany ary mba ho tafatoetra ao aminao mandrakizay. Misaotra Jesosy. Amen. Andohalika ianareo ary. Zahay manao batisa anareo ho amin'ny anarana ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina fanamasin'Andriamanitra ny omba anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Mitsangana ary. Rakotoarison feno manana Rotsitiana Julie. Nomenjanahary Heriniaina. Tovary mivavaka ao.
jesosy dia mbola velom-pisaorananao hatrany fanotantanao no vombinao narovanao ka tonga soamantsara eto amin'izao tempolinao masiny izao. Misaotra jesosy fa tsy navelanao very na dia mpanompo tsy mahazo ary fa izay rehetra vitako tsy nety teo anatrehanao tompo dia mamindra fo amiko ary mamelany eloko. Tonga eto amin'izao ora sy fotoan'izao jesosy fantatro fa eto ianao, fantatro fa tsy olombelona mametra tanana amiko eto fa ianao. Tehirizo a jesosy fa tsy mahatahiry anao. Apetrako ampelantananao fiainako jesosy ary manavao amin'ny fanoloran-tenako eto anatrehanao fanompo anao mandra-pahatapy sy mifofonaiko dia misaotra tompony afitiavanao sy mifamindra-ponao saotra raha eo. Amen. Ataovy mivavaka. Misaotra jesosy noho ny fitahinao ary etỳ jesosy fanolotenao anao hatramin'ny farany. Amen. Doalika ianareo ary zahay manabatisa anareo ho amin'ny anarany ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina fanamasin'Andriamanitra ny tantana anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Mitsangana ary raha faly ary malala fitahina Rakotondran'ivo Luka. Ataovy ary mivavaka ao. Jesosy eo misaotra bezakanao tamin'ny fahasoavana sy fitehina sy nomenao ana dia manaiky jesosy ny anao dia sitraka ao sy ampanjakanao eo amin'ny fiainako. Amen. Ataovy mivavaka ao. Jesosy eo misaotra betsaka atao tamin'ny fifidianao nataonao tamin'ny maro, misaotra ny fitiananao atao anaty izao tontolo izao. Ankehitriny dia mba nolotenao anao amin'ny alalan'ny batisa ka nankana ny fiainako eo am-pelantananao. Misaotra jesosy. Amen. Ndoalika anareo zahay manabatisa anareo ho amin'ny anarany ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina fanamasin'Andriamanitra ny tantana anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Mahereza tsangana ary raha soa mahafaly nantenaina Andriamanambelona Ainantsoa Brian. Saotra ny teravaka lazananao jesosy. Saotra anareo fa mbola namenao fanahy masina. Misaotra jesosy. Amen. Ataovy mivavaka. Dia jesosy anompo anao sy tianao amin'izay. Amen. Doalika anareo zahay manabatisa anareo ho amin'ny anarany ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina fanamasin'Andriamanitra ny omba sy tantana anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Mitsangana ary mareta hatramin'ny farany. Rakotondrina tolotra sarobidy raha mamonjy san kato Oceana. Ataovy ary mivavaka. Misaotra indray zaho dia fa mbola nataonao tonga teto amin'ity tempolinao masina ity dia raha atao batisety tompo za dia ianao no toetra tamiko amin'ny fanahiny masina. Misaotra tompo. Amen. Ataovy mivavaka ao. Jesosy eo misaotra anao fa mbola fitiavanao mbola nahaferina anao dia mbola nataonao tonga teto jesosy. Dia raha ohatra ka misy zavatra tsy nety nataoko dia mifona anao jesosy fa misaotra anao dia mahavoninahitry ny anaranao irery ihany ny fiainako. Amen. Ndoalika anareo zahay manabatisa anareo ho amin'ny anarany ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina fanamasin'Andriamanitra ny omba sy tantana anareo amin'ny androm-piainanareo rehetra. Amen. Mitsangana ary mareta hatramin'ny farany. Rina soa Fandraisana. Ataovy ary mivavaka ao. Satranao izay jesosy tamin'ny mpitantananao anay ary tsy tsahatsy ny dira sy ankalaza ny anaranao. Amen. Ndoalika anao zahay manabatisa anao ho amin'ny anarany ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina jesosy tompo any ombanao ny androm-piainanao rehetra. Amen. Tsangana ary mareta hatramin'ny farany. Zay ve sao dia misy adino izy tsy voatonona ve saotra tompoko falitsika ny amin'izany rehetra izany nitoeraka mafy ho an'i Jesosy tsika fa soavan'ny tompo miara miasa amintsika dia hitsangantsika rehetra ary hivavaka saotra an'Andriamanitra. Faly ny fon'ny fiangonana mino fa lavitra noho izany ianao any an-danitra. Orakoraka ny fiainany lanitra manontolo satria fanahy marobe ndray no voavonjy. Anarana marobe ndray nangonina ho amin'izany lanitra izany ary nasiano tombo-kase vaovao izy androany dia ny tombo-kase mahazanaka. Jesosy efa nekena ho zanaka ireo androany hamarino aminy ny tenina hoe ny zanako sy ny asan'ny tanako aoka ho adidiko ihany. Petraka ampelantananao ny fiainan'ny fiangonana aizany amin'ny taizany ireo zanaka ireo
mba ho voninahitry ny anaranao ny fahavelomany, ny anaran'i Jesosy Kristy tompona inongatahana izany. Amen. Petraka isika. Ianao ny hira 3:7 sika, ianareo anao fanatitra amin'izao fahavitan'ny batisa izao. Miompy ny fanahiko fa voavony zao, ny ratra ny mpamonjika no misy aim-baovao. Miompy ny fanahiko fa voavony zao, ny ratra ny mpamonjika no misy aim-baovao. Ny rany Jesosy tena avoto ka sambatra ao sy ndrendrika ao avoto. Eny any, iroso amin'ny torotentsika izao izay entin'ny ray aman-dreny mialohan'ny tsanganany dia ataontsika eo mpitsanganana ny laharakira faraiky ambizato amin'ny bokikira fiderana. Fa na eo midiny ianao ka fenoy tanteraka ao, raha koa finyherinao ao mba handeha tsy ho reraka. Tsangantsika rehetra. Io mi dignanao ka fenoy tanteraka raha koa finyherinao ao mba tsy ho reraka. Io mi dignanao ka fenoy tanteraka raha koa finyherinao ao mba tsy ho reraka. Efa ninonao raha tsy ianao, fa ny herinao reriany no mba mampatanjaka raha mandresy ao telo ianao. Tena milanao tontolo fiainako tsy maefa ninonao raha tsy ianao, fa ny herinao reriany no mba mampatanjaka raha mandresy ao telo ianao. Raha mandresy ao telo ianao, raha mandresy ao telo ianao. Vavaka isika. Misaotra anao say Jesosy tonga amin'ity andro ity, androm-pifaliana ho anao, andro fandraisanay adidy hanao ny asanao, ary andro avanao hanaovanao fenianana fa hanao ny sitrako izay. Mitenena raha Jehova ho fa miainy ny mpanomponao. Amen. Petraka isika. Araka ny fanaontsika ry havana dia ny miona amin'Andriamanitra ray
zava-dehibe ne zany. Vitsy ny kristianina mahay an'izany. Vitsy koa ny mino an'izany. Fa andeha ho jerentsika ny Luka 5:10. Luka 5:10 manomboka amin'ny andininy faraky 10 ka hatramin'ny andininy 420. Luka 5:10 andininy faraky 10 minaran'i Jesosy. Ary hoy Jesosy, nisy lehilahy anankiray nanana zanaka amin'ny rahalahy. Ary hoy le zandrany tamin'indrainy, raiko, omeo any anjara fananana tokony ho ahy. Dia nozarainy tamin'izy amin'ny rahalahy ny fananany. Any hoy ny afaka kelikely, dia nangonony ilay zandra ny fananany rehetra ka lasa nakany an-tany lavitra izy. Dia nandany ny fananany tamin'ny fivinovany ratsy tany. Ary rehefa lany avokoa ny fananany rehetra, dia nisy misary mafy tamin'izany tany zany ka nahantra izy. Dia nandeha izy ka niankana tamin'ny tompon-tany anankiray tamin'izany tany zany. Ary dia nirahana tany an-tsaha iandrondry. Ary satriny hameno ny kibony tamin'ny voankazo fihinany kisoa, fa tsy nisy nanome azy. Ary raha nodiny sainy dia hoy izy trisy, maro ny olona karamainina raiko manan-kanina be dehibe, fa izaho kosa maty misarety. Iainga aho dia hody amin'ny raiko ka no aminy hoe, raiko, efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatrenao aho, ka tsy mendrika atao zanako intsony, fa ataovy tahaka ny anankiray amin'ny olona karamainao aho. Dia niainga izy ka nakany amin'indray. Fa raha mbola lavitra izy dia tazan'indrainy, ary honenany izy ka niazakazaka, dia namihina ny voziny sady nanoroka azy. Ale zanany no taminy hoe, raiko, efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatrenao aho, ka tsy mendrika atao hoe zanako intsony. Fa raiko kosa nanao tamin'ny ankizilany hoe, alao aingana ny akanjo tsara indrindra, ka ampiakanjoy azy, ary asio peratra ny tanany ary kapa ny tongony. Ary entoty ny zanak'ondrina fa ka vonoy, ary oka isika hihinana sy hifaly. Fa ity zanako ity izay efa maty fa velona indray, ary efa very fahita indray, dia nifaly izy. Rakizy, vita izay ny fianaranareo. Hiditra amin'ny ambaratonga faharoa amin'izay nareo hiasa ho an'Andriamanitra. Isa-taona dia tantarany zanaka adala. Zany ny tantaraina. Ary nasain'i Jesosy tantaraina foana hatramin'izay. Ditrany, ny adalany, nanao ny fahavetavetana isan-karazany. Tsy nety niova nandritra ny taona maro. Fa tonga saina ny hafarany. Ody amin'ny raiko. Ataoko voalohany mandohalika. Raiko mifona aminao, tena mifona aminao very, nona, tsy fanankaniko hanina. Mba raiso mba ataovy isan'ny mpiasanao sitranay mihinan-kanina. No azy foana
ny ho azy foana ny hoanina foana ny mahavoky azy foana zany no mamaky azy na apodiny sainy fa rainy kosa tsy mitovy amintsika ny rainy fa namiana azy tsy nanao valy faty fa namiana azy raha itsika olombelo zany efa faina sako zay nanariny ditranao anao nandeha tany amina lenao anao tsy mila tatazo ny vokany fa neny Jesosy tsy zany mariky ny mahasamy hafana esory aloha ny akanjony ratsy mba hafantatrao moa zany tsy nanana fa tsy akanjo ray sisa esory zay fitafiana vaovao no meko anao aingana le tsara indrindra tsy takatra ny sainao zany esory ny kapany le tsara indrindra mena azy tsy ny hoe arabaina le rofa tonga ihany tsy zany ndao sakafo ny tsara indrindra ny mafilotra indrindra menanao ty zanako ty very fahita indray maty fa velona indray de hoy ny teny hoe de ny faly izy ny nasehon'ny tompo ahatry ny alina rakizy de zao ny hoe na eny feo mihitsy nyrondrona nandritra ny alina hoe le fifalian'ny dada fifalian'ny ray firavoravon'ny ray zany no torianao androany ka dia sotranareo amin'izao fanoloran-tenanareo zao le firavoravon'ny dada rakizy ina moa mampiravoravo azy le izy mizara ny fananany amin'ny zanany zay meny anareo daholo ny fahaizana meny anareo daholo fahalalana diplôma isan-karazana ny asa be dehibe zarainy aminareo ne zany sasany raha mbola tanora de meny vady ravoravo zany izy mizara zay ataonao tsinitsinina tsy mamerany dada sy neny akory hoe ina moa zavatra atoko zao ry dada anao dokotera sa anao mpampianatra tsy mihera akory any tonga ny farany sahirana amin'izay ianao tsy mety mahita asa mafy zany olona manam-pahaizana zany nefa tsy mahita asa mafy zany mitotototo amin'ny fahalalana sy ny fahaizany fa miemotra foana ny fiainany miamahantra foana ny fiainany zany meny anao
andeny amin'ny tanàna hahafany azy zao dada dana izy tsy mitezitra aminao avelany eny foana anao tsingidingidina eny mitsingidingidina eny mitsingidingidina eny any akadiny farany diso lalana zany tandremo fahotana rehetrarehetrarehetrarehetra tianao atao vy fa misy lalana zay eritreretin'ny olona fao tsara fa mitondra azy any akady ny amin'ny fahaverezana tandremo ary fa le fifalian'ny dadan'izay rehefa avy eo satria nahoana ela be izy mitazana foana mitazana foana mitazana foana tsy matory andro tsy matory alina mba azonao zany tsy ao anatin'ny sainao mihitsy hoe zay dada zay ne ka tsy matory tsy ao anatin'ny sainao zany zay dada zay ne ka mieritreritra foana na manao ratsy azy tsy ao anatin'ny sainy zany any dada manokana zany vavaka niverenany zanany tomany amin'ny niverenany zanany voana hitazy niverina izy akory ny hafaliany tonga dia namiana azy mitsena azy dia namiana azy ora olona sady mitsena oety zao hitsena nareo hamiana nareo vitan' Jesosy zany ndray mandeha tamin'ny fiainako nahita ray tena tsy faly mihitsy verenany zanany nalainy daholo fananany lasa tana amin'ny filalaovan-dratsy rehetra tany eritaona roa taona telo taona efataona nanatona izy hito amin'izay pastera ho any amin'ny dada sany faly ny eritreritra dia hoe tena fifaliana ho an'ny dada zao nandefa taratasy tany amin'iray ny ahy aloha hoe ho avy eo ny zanakao hifona aminao na maly izy tompoko ina ny valitenina lefany raha medy miditra eo daroka efa miteny aminao azay masika be zay dadany miteny aminao daroka aleoko manana maty zay manana an'io fa nahoana anao manao an'izany io mody mifona mifona fa tsy raraha iny lasa indray izy manao ny ataony andan'ny fananako pastera daroko io za efa tany amin'ny tribonaly kosehiko tany ny anarany Jesosy amon'olona androany nanamboatra ny saindranamana tezitra be aminao ny ao dady ka zao atao voatonga ianao mandoale dia mifona
defa taratasy ihany any hoe raha pitso dia ho avy eny aminao zay amin'ny valo maraina. ho hitanao ny anaovako azy pastera midirange vao niditra ambaravarana tena lazaiko anao fa vazy lava be ohatra n'iny tavoangy iny ny rasindrainy. za taolina koa tsy miteny hoe maninona ary alahy tsy mandoalika nevo zany baiko ny meko an'lahy isy nandoalika. maninona ary alahy tsy mangataka fonina miandry maty eo Taninanandrano efa niakatra ny Taninanandrano fa tsy mila ny latso fona zay vao napetraka ny vazy fa lazaiko anao za avy tera-tsemboka mihitsy zany mba fifalian'ny ray ma olombelona ny olombelona ny hamono ny maditra so ihany fa tsy zany Jesosy so fa tsy zany tsy ambono anao ny ampiovanao ny ampibebaka anao zany no ataony. ny firaviravon'ny ray zany nasain'i Jesosy tenenina aminareo le ray any an-danitra mihitsy manambara fitiavana ho anareo. teto nisy tovovavy ohatr'izay zay tadiaviko foana mandraka ty androany tsy hitako nalahelo ny foko ary laza tamin'ny sampana rehetra hoe sombany aminareo any ty olona ty tsy tadidiko tsony ny anarany. inany nataony ozy anareo katekomena oatra anareo zao raisina zao nofoko dada ozy na nofy fa nahitan'i Jesosy dia ny fihinana nataony bakely daholo ny androko takolako ny vavako ny tratrako zao ny teniko mba mila nay mpiasan'olona moa Jesosy mba mila nay maloto kely tony moa Jesosy inona ny atongavanao aty amiko Jesosy ho an'ny mpanaka reny ianao ho an'ny madio fitafiana ianao fa izaho sady tsy mpiasany sady tsy mpanankarena ny tsy madio amin'ny ray alina isan'andro avy matory manadio ny tenako raha tsy vitako tsony matory amin'izao raha kely zay mba lambako fa lazaiko anao nitomany Jesosy na ina zany fa tena nitomany aza manao zany ahy ianao zany mahantra tahaka anao tetỳ tany malotoloto kely tahaka anao ny tokantrano nisy aza manao zany ahy ianao aza manao zany sady ny ranomasony nanakotsainy ny tongotry Jesosy ranomasiny Jesosy nanakotsainy ny tongotry ilay mpiasa kely maloto ahy io Jesosy zara tsy sasakory fona aminao fa tsy mendrika an'izany Jesosy tsy mendrika nandoalenao akory fa
aleo ampamadio vao meona aminao, aleo ampamadio mba meona aminao ara-pitsy. Tsy io Jesosy, raha fantatro manko ny fitiavako anao. Nonono hatramin'ny akobe tongotro a pastera, nonono hatramin'ny akobe tongotro, volazany fa tianao a, tena tianao ahafahazamanao zany amiko ianao. Raisina izy, raisina fa ranomaso zany tompoko, na tsy aron'izany tantara zany tamin'ny nofo izy. Ranomaso zany, ranomaso zany, ranomaso zany. Efapolana 5 volana taty aoriana, na eno afa bevoka izy, bevoka tao an-trano tao. Lasa dala teny Analakely, lasa dala ho a teny Analakely. Ny foko sisany nomeko an' Jesosy, lasa dala ny malalanao. Zay sisany nataoko, dia tsy hitako sy nefa rany. Raha mahita azy ianareo any amin'ny sampanany aho, mba ilazao tsy tadidiko tsony ny anarany. Rakizy, fifalian'i Jesosy. Alao ny akanjony, tsy mijery tsony izay fahotanao izy, tsy mijery tsony izay ditranao izy, fa le fonao, le feonao miantsoantso, very a Jesosy a, very, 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 zay ny tadiaviny. Dia tonga izy mamonjy anao, mamina aminao ary tianao. Koa raha mifaly anareo androany rakizy, ny fifalian'i Jesosy jerena fa tsy mitovy amin'ny fifalianareo androany. Vahoaka rehetra any an-danitra sy ny olo-masina miara-mipaly, fa tsy mitovy amin'ny anareo androany. Santionany ihany eo ataon'ny dada sy neny hoe hisy fifaliana lehibe ohatra zao any an-danitra. Santionany ihany eo ataon'ny dada sy neny ho anareo. Fa le fifalian'i Jesosy any an-danitra, miaraka amin'ny olo-masina rehetra, mitotorebika ao an-danitra ao, zany jerena. Vita tomboka se, tomboka vatsa, ny antsika tomboka se, ny soratra masina tomboka vatsa, dorana ny vibe a, zay le tomboka vatsa. Tsy afaka tsonio. Tomboka se mbola hiala, tomboka vatsa tsy miala. Manao dinanareo ary ny tompo hoe za rehefa tia toizo, tianao tsy ny androany ihany fa hatramin'ny farany. Tadio zany. Raha miverin-dalana, tadidio fa miandro eo ny tompo, dia miara-paly. Andaontsika hiara-mifaly, zany ny tompo ata. Ihinana, isotro, amoronan'Andriamanitra ny sakafo be any an-danitra androany, sy isotro, efa nahita le very fahitako indray. Very, very, hitako indray. Ary efa maty, velona indray. Zany tsika eo anatrehan'Andriamanitra, maty amin'ny fahotantsika. Raha manangana anareo izy androany ka tia azy anareo, dia hiara-paly aminareo mandrakizay izy
ary ny afarany satroboninahitra ny fiainana. Sotra Jesosy. Tsanga ny vavaka tsika. Zay Jesosy ny vitandroany. Nambara fitiavana, famindram-po, famelan-keloka ho anay ianao. Aoka tsy ho raraka tantsony zany, fa tomboka vatsa manomboka androany. Andehary izy ireo Jesosy, hitoraka aminao, hivavaka aminao, an'olo tena ho anao tsarovo ny teninao Jesosy hoe izaho rehefa tia dia tena tia hatramin'ny farany. Tomboka vatsa natao androany mba tsy hisy raraka tany ireo na dia ray aza. Anaranao Jesosy angatahako izany. Amen. Pitsanganana ihany anaovantsika ny ara fa 717 nandao anao ela raiky. Ody tsisy afa-tsy izay aloha. Maniry ny ankiny eo atratra aminao. Zava-dehibe zany. Ody maniry manana fiadanam-po vesatra ny zioganao manao tafika masina tsy tafika masina ary zany zioga daholo. Ody hitambesara ny ota natao matoky. Zava-dehibe zay fa ho raisinao ara tsy mendrika ny zanakao ataovy tahaka ny mpanomponao. Dia ody dia ho tazako amin'izay ny tananao Jesosy mitsotra isakambona. Ody tena ody, ampy zay tena ody sotra Jesosy. Amen. Niria kina rata sa dia te tambia ra chumana na Taninanandrano na maniriana na fiadanam-po si mba ivesatra ny ziogana te tania ra
tsarany io tanatao matoky anefa ho raisinao matoky anefa raha tsy mendrika an'io zanakao tsy mendrika an'io Jesosy aminareo o Jesosy aminareo tsy anareo ne ny fidia zano ny fidy anareo misory azy anareo fa tiany anareo ary tsy fody ary hoy ny Tompo aminareo ambony ty vatolampy ty no arenako amin'izay ny fiangonanako atolora ary ny tena anareo ho an'Andriamanitra ty anareo Jesosy ela dia ela zay ny nandozana anao ela dia ela zay nanaovana ny sitraponay zao dia andray anay anao mandohalika Jesosy mandohalika fa efa nanota mandohalika fa diso teo anatrehanao ny angatahako aminao vonjeo dia raiso zanakao raiso fanamasin'Andriamanitra ny menanareo antanteranao zay voady rehetra lazainao mitompo n'androany amen sanganareo
zay rakotondrasoa tendry fitahina. ny apôstôly paoly dia nilaza sy mivoaka amin'ny fonareo izy a azahoanareo fanamarinana fa zay mivoaka amin'ny vavanareo kosa no azahoanareo famonjena. atsangano ny tananao manao voady anao trehanao anao fa zay avoaka ny vavanao a zay ny tadiavan'ny tompo aminao. Jesús yo itio irao amen. Anaran'i Jesosy Tompo, mpanjakanao, mpandromotsy anao Andriamanitra, nandefitra taminao mombanao anisy amin'ny fianaranao rehetra ho voninahitry ny anaranao. Sotra Jesosy, amen. Mandray tanananao dia maharetatra amin'ny farany. Randria miatsa manana valosoa. Tovy amin'ny finiananao. Jesosy itiano ny asanao mandrakizay. Amen. Anompanozon'Andriamanitra ka ome fananao masina tanterahanao zany, tanterahana izany ho voninahitra ao. Misaotra Tompo, amen. Dia mahareta hatramin'ny farany. Raha arijona ianika fitahina. Jesosy tia vonana tianao sy an'olo tena ho anao. Amen. Zay ny fandorantenan'i Jesosy. Meno azy ny fananao masina tanterahan'izany vata masina izany. Amen. Dia mahareta hatramin'ny farany. Raha tovo ny aina ny ekena. Jesosy itia irawa. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny emeny anao hatanteranao izany vata masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Rakotonindrina tolotra sarobidy. Hatrizao ka mandrakanta Jesosy dia anompanao Andriamanitra. Fanamasin'Andriamanitra menanao tanteranao izany vata masina izany. Amen. Dia mahareta hatramin'ny farany. Randria mampianina manohy isoa tsoary. Tia Jesosy irao fa anao ny asanao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra manenao tanteranao izany vata masina izany. Amen. Mahareta hatramin'ny farany. Randria miaro soa aina tiana. Intia ao Jesosy manolo tena ho anao sy anompanao mandra-batapitry ny fofonaiko. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny emeny anao hatanteranao izany vata masina izany. Amen. Dia mahareta hatramin'ny farany. Randria miaro soa anja tiana. Ity ao Jesosy vonana nasanao mandra-patapitry ny fofonaiko. Fanamasin'Andriamanitra ny emeny anao hatanteranao izany vata masina izany. Amen. Dia mahareta hatramin'ny farany. Raha hary manana tendriny iray finaritra Silviana. Jesosy io inty ao iaraka ao anao aho ary tsy hisaraka aminao mandrakizay. Fanamasin'Andriamanitra ny emeny anao hatanteranao izany vata masina izany. Amen. Dia mahareta hatramin'ny farany. Faramalala finoana fanantenana. Jehova no to aminao ao ka voataonanao, no samborinao ao ka resinao. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny emeny anao hatanteranao izany vata masina izany. Amen. Dia mahareta hatramin'ny farany. Rakotondra farary soa mioty fanjohy. Jesosy ity nao mandrakizay. Amen. Fanamasin'Andriamanitra ny emeny anao anaovanao izany fanompony masina izany. Amen. Dia mahareta hatramin'ny farany. Andriany aina fa ny ahy feno soa. Ity ao Jesosy manolo tena ho anao.
fanamasan'andriamanitra meny anao hatanteranao izany vadamasina izany. Amen. Dia marita hatramin'ny farany. Faly ambin'ny tsoa miary sarobidy. Intia Jesosy vonany andray sy hanompo anao. Amen. Fanamasan'andriamanitra many anao hatanteranao izany vadamasina izany. Amen. Dia marita hatramin'ny farany. Faly enitsoa nomena ny aina. Intia Jesosy hanolo tena anao ka ity sy hanompo anao mandrakariva mandra-patapitry ny fofonaiko. Amen. Fanamasan'andriamanitra meny anao hatanteranao izany vadamasina izany. Amen. Marita hatramin'ny farany. Rabesolofo miobso faniry. Jesosy itia irao fa hanompo anao hatramin'ny farany. Fanamasan'andriamanitra ny meny anao hatanteranao izany vadamasina izany. Amen. Dia marita hatramin'ny farany. Raoly arsoa andoniana sarika. Jesosy intia hanompo anao ary anao ny asanao mandra-patapitry ny fofinaiko. Amen. Fanamasan'andriamanitra ny meny anao hatanteranao izany vadamasina izany. Amen. Dia marita hatramin'ny farany. Andrianiana fanomezan-tsoa Davida Aimrika. Anakanao Jesosy. Amen. Dia fanamasan'andriamanitra meny anao hatanteranao masina izany. Amen. Marita re hatramin'ny farany. Rakotondrasoa Santa Fiderana. Jesosy itia irao. Fanamasan'andriamanitra ny meny anao hatanteranao izany vadamasina izany. Amen. Dia marita hatramin'ny farany. Randriamangasan Jean Fredy. Jesosy itia fa vonona ny hanompo anao mandrakizay mandra-piala ny fofinaiko. Fanamasan'andriamanitra ny meny anao hatanteranao izany vadamasina izany. Amen. Dia marita hatramin'ny farany. Randria mihaja manantsoa andre mifidy. Jesosy anao ka anao mandrakizay ary tantanao fa tiaraka aminao. Amen. Fanamasan'andriamanitra ny meny anao hatanteranao izany vadamasina izany hatramin'ny farany. Amen.